Atolotry ny Radio L'Ambassadeur ho antsika indray izao. Marie Ange. Tantara indray miseho, ho velomin'i Sahondra, i Aina, Hery, Solofo. Rado, Naina, Liliane, Hanitra ary Caleb. Izafy a! Ahoana izay patro? Avia kely aloha ialahy ty. Eny patro. Ary mba mailamailaka moa letsy fa dia. Ahoana izay patro? Ohatra ny olona tsy nihinan-kanina maraina ity paozin'lah. Nihinana ihany patro. Zao letsy e, maika handeha zay rehefa avy eo a, dia mba diovy kely aloha io tomobile io anatiny sy ivelany. Le tobile gris gris sa le Le maintimainty? anakiray letsy a, le maintimainty, le quatre quatre maintimainty a. Eny patro. Dia malakilaky manao an'io fa mbola maika hiantsena koa elah avy eo. Eny ary patro. Tandremo indray lamba makafoka be ny hanasana tomobile eo a. Eny patro. Hono an patro. Hein ahoana? Nareo moa zany ty andeha de saikatra mba misy zavatra mba resahako kely patro zany. Inona indray ary e? Hein haingana fa maika izay. Misy tsy salama ao an-tanàna, zany hoe marary le zandrinay. De maninona? De mba saika omena vola Vola, patro e. vola. Vola kely, vola kely raha mba mety. Zay foana nen'le zafy. Vao vina ny nandray vola dia izao sady dia mitaky vola indray. Ko le aretina patro Mba nge tsy mahaiza omanana e. mitsitsy e. Eny patro. Fandaniana foana ny atao raharaha. Vola ohatrinona indray izao no ilaina amin'izany? Raha mety dia eo amin'ny vola 7000. 7000? Eny patro. Anaovana inona tsara izy teo? Marary le zandrinay dia hividianana fanafody ho azy an. Ss. Andraso aloha rehefa tafaverina any zay ary e! Mbola tsisy aloha aty amiko zao. Ko efa nasen'ny dada sy mama zao hoe mitondra vola rehefa hariva. Andraso aloha rehefa avy eo ary rehefa tafaverina zay dia ho hita eo ihany. Malaky aloha elah haingana sasao io tomobile io fa maika handeha zay. Dia efa misy savony ve ao patro sa atao amin'le clean? Ataovy amin'le clean ihany e! Eny ary patro a! Ohatran'ny lasa ihany ny eritreritro miasa ato amin'ireto mpanakarembe ireto. Le ramose aloha tsotsotra ihany satria ohatran'ny vao haingana ihany aho ro naka vola nefa nahazo indray tamin'ity indray mitoraka ity. Efa sadaikatra ihany aho ry saika tsy hangataka nefa teren'ny zava-misy an-tanàna dia tsy maintsy mangataka tsy fidiny. Eny e! Alao aloha atao indray ireto asa ireto fa ny andro ity miatoandro ihany. Dry, fa inona ity ataon'ilay zafy e? Manadio salon. Manadio salon manadio salon inona? Iza miteny an'ilay zafy hoe anjaran'ilay zafy ny manadio salon? Ko ahako ro nampanadiovan'i madama azy ko. Za efa miteny an'le zafy fa tsy mila mikitikitika ato amin'ny salon ato na dia ny kely ary. Jereo vao maika maloto ihany le entana. Dia inona indray izany ro ataoko? Mandehana mivoaka any. Dia Sady voakanao mitondra inona? fofona maimbo ohatran'ireny inona ireny nareo tony ve iray volana tsy nandro e? Ko andro mangitsy be izao ve mademoiselle dia. Izany ary moko. Sady voretra ny vendrana. Tsy hita mihitsy izay ilana an'itony ato an-trano ato. Dia hanao inona an-tokotany Raha za aza? mihitsy aloha ny olon-dehibe dia efa ela ity noroahako e. Aia koa e. Dia inona izany ro ataoko? Mandeha mivoaka any hoa. Dia tsy ilaiko miditra ato amin'ity salon ity intsony, heno izay e. Eny tompoko. Sehika an'izay tovovavy koa zany marina. Marina manoatra noho rony sakay pilo kely tsy lany dimy lahy rony. Tss! Tena henjana. Mpiasa moa ny tenako. Ndry! Ah. Fa nga vita sahady le asa atao ry lezafy a? Mbola tsy vita madama. Fa dia natao hahalasa fay fotsiny izany? Mbola tsy vita hoy aho aminao. Fa ahoana e? Ko ahako ary notraitrain'ny mademoiselle tao dia ohatran'ny nivoaka nakaty aho aloha ko. Dia izay dia nivoaka tao tokoa ianao? Ko efa roahiny nivoaka aho madama dia inona mbola hijanonako ao a? Ka za anie no mibaiko anao e! Ka eo mihitsy izao le olana no mipetraka ko. Problème be le izy. Aa lasa ianao, ataovy izay aloha fa tsy mivoaka tao ianao raha tsy vita izay. Ko maninona raha madama ro miteny azy aloha fa ahako makany ahilika ny mivoaka Aa makaty za mbola ahilika anao maika be. miditra. Mbola maika aho fa andana aloha atao fa rehefa avy eo mifanazava. De inona ro lazako azy? Teneno fotsiny izy hoe izay nataon'i madama hoe ko. Ko ahako vao miditra ao zao de tonga de sorena ndray izy ko. Andana re e! Aleo aloha madama tsa miditra any aho fa aleo hanao zavatra hafa, inona ro ataoko aty antokotany? Ty le zafy ty dia olona midonendrinendrina mandreraka mihitsy. Fa ianao indray ve lasa mibaiko ahy ankehitriny e? Alao ary aloha ho any an-trano indray aloha e! An an. Ahako nasian'ny madama niditra aty hanao an'le zavatra any. Zavajavatra inona ry vendrana? Manadio an'le salon. Aleo mivoaka any aho fa sao dia omeko ny daka eo a! Io aroa eny ary e! Mahatsiravina, tsisy iainana mihitsy koa ry le zafy itony. Marina mafy raha hisy hivoaka any koa. Mivoaka aho lanin'ny reniny. Sy tonga ato an-trano miditra aho lanin'ny zanany. Marina mafy tsy andaniko aho eto anelanelany. Alao dia hipetraka eto aho aloha hiandry ny rariny eto. Ahoana ry ty le zafy e? Ah! Le doma! Akory le ty a! Na ny paozin'lah na ny fitenin'lah dia tsy miova mihitsy. Aia. Le mbola tany amin'ny tanàna iny ihany. Ho elah ary ty zao lasa tovolahy be ko. Tss! Sady za ange efa tsy le doma zany intsony lty e. Fa ia moa ry tena ralalahy ty fa zay nge ry anarana fahazaza tany ampianarana e. Bera ny anarako. Hay, Rabera. Bera. Bera ingénieur. Ingénieur? Ie. Ingénieur momba ny inona moa zany? Momba ny resaka électronique. Elah tokoa anie ohatran'ny tsy hitako intsony e. Nga hita lesy fa tsa vitan'ny dada sy mama tsony aho de najanony teo amin'ny Teo amin'ny T trois hifindra T quatre nga ee. Tsy zay mihitsy anie le olana e. Fa elah lesy efa aty an-drenivohitra aty mba miovaovà fiteny fa aza de midawawa be ohatran'io e. Nga le ty azo ovana zany ny feo a. Fa iza lay zany no mipetraka? Atsy am Rasamy. Rasamy, be dia be nge ny Rasamy e. Rasamy le dekona nga sa inona le tsy Hay! ananona itsy? Fantatro. Le etsy avara-dalana. Fantatro, Etsy dadan'i Ange. avaratra. Vavy tokana ny zanany. Ie, ie. Ah, i Ange zany anarany. Izay, izay ve zany aloha sa tsy izay e? I Ange tokoa nga fa tsa miantso azy amin'ny anarany ko. Fa iha ny antsoin'ny lahy azy? Madomzely. Ie, ie, eny e. Hum. Dia mba mba raha koa lesy dia tena midawa Resaka an'izay ihany letsy elah. Ndao aloha tsika sy elah hiaraka e. Eo aloha elah vetivety. Hum. Resaka an'izay anza zay elah ohatran'ny ohatran'ny teko letsy iny zanak'olona iny a. Maninona tsara? Teko hoa iny zanak'olona iny. Mbola averiko indray mandeha ny fanontaniana. Dia firy moa elah no niala nianatra? Inona moa no idiran'ny fianarako amin'izany? Elah ve lesy zao ny paozin'lah? Ny fitenin'lah aza mila ho ray adiny iray vao mahavita mamoaka a. Ko toko. Dia zanak'olona ohatr'ireny ve no tsiriritin'lah? Toko tsy ny olona ho ny fitiavana ho tsy ary mila fianarana zany fa. Olona adala zay mifankatia. miteny an'lah an'zany sady mampidi-kizo. Tena Tsy hoe olona hendry. fanambaniako a, tsy fanambaniako sanatria ny vava. Fa mba jereo ihany le olona mitovy saranga amin'ny tena. Fa soa dia ahita Sarangako moa zao faisana amin'izany. manakory sarangako? An? Saranga manakory zany? Za raha ohatran'ny tsy mino ohatran'ny tsy niara-nianatra isika sy ialahy. Nefa za, maika moa fa olona ohatr'ireny no eritreretina hoe ohatran'ny za ndray menatra mitsangam-bolo mihitsy a! Ko elah za mba nitongilana ny vintana ko. Tsisy vintana sy anjara izany fa fikirizana sy fitiavana no zava-dehibe fa any amin'ilay resaka til ahatongavana. Raha azoko nge izany dia hoe til ho vadiana ve, ho alaina vady ve izany sa hoe ahoana? Raha ny eritreritro aloha dia any ho any mihitsy. Humm. Tsy haiko izay fieritreretan'lah ny teniko fa tsy mety e. Na dia hiposaka avy any andrefana aza ny masoandro, dia mbola ampiako ihany koa hoe na haniry nify aza ny akoho, tsy ho tanteraka n'oviana n'oviana izany eritreritr'i Lezefo izany. Lezafo mantsy azafady. Dia izay aloha ny ao anatin'ny eritreritro ko. Aa! Andao tsika sy ialahy aloha hiaraka dia inona ny tian'lah hohanina? Ialahy ve mba efa nihinana an'ry zavatra iry? Inona moa izay? Aho koa tsa dia avelan'ireo mivoaka loatra. Sy e, ty misy vola ary ho an'lah, hividiano zavatra any. Iny. Oh, misaotra betsaka letsy le doma, hay i Bera mantsy e. Za tsy le doma, tsy maninona ve lah koa moa zao dia omena antsika, zay no nitaizana antsika tany amin'ny tanànako. Aa, eny ary fa dia aleo aloha handeha fa sao dia be eto indray ko, masiaka be mantsy le i akia Ange. Kinareo kosa zany. Nefa. Vorona eny an-danitra no asiana sirako. Arakarak'ilay izy le mitrerona sy le masiaka amiko iny, ohatran'ny vao maika mampiroborobo ny fitiavako avy ao anatin'ny foko ao. Ka dia ho fatin'ny fitiavana tsy tsy ho tanteraka eo ianao. Zay vao aloha hiala aloha e! Eny ary moa fa dia mandra-peona letsy le le bera a! Fa misy inona ry lezafy to mihazakazaka tahaka izao langalahy tsy miasa? Ah, tsy zany dada fa le raha dry zareo ah de mba mitsireka kely mody Ie, fa misy vaovao saika lazako an'i dada zay. Inona izany vaovao izany? Andao aloha any an-trano fa ohatran'ny vao ety an-tokotany ve tsika dia hisy resaka, sady aho zany te hipetraka fa vizaka be ako. Mandroso malaky ary e! Ee, zao dada. An? Hanambady aho. Inona hoe? Avelan'i dada hanambady ve aho? Elah ve ity nitorina? Nandroso aho matoa tonga aty an-tanàna ko. Fa angaha moa lty rehefa hoe miasa dia hanambady a? Goavana. Ny tena laza tsy mbola velona ny karama laza tsy tsy hitan'lah tsy hita akory izay mba hoe mba fanampiana ataon'lah aty aminay ray aman-dreniko, vady ah vady. Mba manangona aloha. Aka zao efa ho 30 taona rakelikely. Eny e tsy mandà an'izany aho fa ny fanambadiana tsy maintsy hoe miakina amin'ny vola hamelomana ny zanak'olona. Sady le olona vadeko any tena izy lahy a! Iza ary izany aloha e? Oy oay dada e! I zalak'ly patro. Fa loza inona re Randriamanitra nahazo an'ity zanako e? Zany ve ry dada dia ho loza? Loza be Fahasoavana zany a! zany, fahasoavana be zany. Zanak'i patron an'lah ve lesy no alain'lah faty? Fa hono aloha e! Ie. Efa mba mifampiresaka ve aloha nareo roa sa eritreritra ao anatin'lah ao fotsiny zany? Efa mifampiresaka an'eritreritra hay fa za mino fa mety tia ahy koa izy fa izy tsa miteny amiko fotsiny. Indraindray mantsy izy hitako manaranara-maso zay ihany. Humm. Humm, ndana aloha lah motika, andana vonjeo malaky ny asan'lah fa za zavatra zany tsy zavatra mbola tsy azo tanterahana zao zany. Lasa elah mandeha dia vonjeo ny asa. Koa ange dahy dia efa nieritreritra Lasa tsara elah e. hoa, lasa elah fa mbola tsy te heno an'izany aho. Eny ary lova sy afara koa tsika miresaka indray e. Ah, Lehibera, fa naninona taty aminay taty ialahy? Za nefa miteny an'lah fa olona fantatro tsara reto e. Simba ny ordinateur zareo dia nanamboatra kely tao aho. Ordinatera? Lekitera moa zany? Ialahy ty lesy tena tsy. Mamp, ohatran'ny hoe maneso raha miala tsy tsy lecteur zany zany fa io le ao amin'ny birao an'i ramose mpampiasa an'lah io. Hay le zavatra le mety akombona de atraka de De le anakiray le mipetraka eo eo amin'ny Le zorony ohatran'ny io. clapet telephone clapet igny ngedangeda Za le lehilahy izy. mahafantatra ihany fa mody fanina fotsiny a. Ie, ah lesy te hiresaka amin'lah vetivety aloha fa andao aloha ato amin'ny sisiny ato tsika aloha hisera kely a. Any ary e, any. Ndao. Tsisy olana. Ah, hitan hitan'lah moa le toy an'le resaka antsika sy elah ndraiky andro ry le aza mezana anga moa letsy Aza mena tsiny ah raha aimé a. Tena miresaka serré any ah. Fantatro mihitsy. Mba ampio ahy letsy le doma le libera libera azafady. Zay mahazatra an'lah tsy maninona e. Hum mba ampio ahy letsy fa tena tiako ahy letsy iny zanak'i patro Iazange iny. Lazako an'lah fa tena marary be mihitsy ny foko vao mahita azy aho dia ohatran'ireny mahita tselatra ireny dia manangam-panina sendraika. Fantatro izany e, fantatro izany mahazo an'lah izany hoe tena mararim-pitiavana lah fa mba tsarao amin'ny fo tsy miangatra fotsiny hoe amin'ny fomba ahoana lty no hahatanteraka an'izany e? Da ahoana moa izany tsy ho tanteraka fa zavatra ao am-poko ange izany e! Ka ao am-pon'lah anefa ny toerana misy an'lah sy ny toerana misy azy e! Aa alou miala nenina. Ka Mba eny e, mba inona no ampio tsy aho. hita, hanampy an'lah amin'inona aho? Elah ange letsy mba nianatra e. Fantatro Nareo izany. avara-pianarana mahay zavatra. Ka tsisy idiran'ny fianarako nge le le problème an'lah any e. Dia na dia le mba fitiav fankatiavantsika rolah tam kely ve letsy andro mpitondra bononoka sy voanjo anlah tamreny? Zay no naha le zafy anle zafy sy naha doma anle doma. Tena fantatro, ary tsika sy elah aloha tena mpinamana mihitsy e! Za ange mba malahelo ihany mahita an'lah ohatr'izao e! Zany. Uhum. Fa za nga moa zao tena mampalahelo be e! Mampalahelo ko raha ny toerana misy antsika sy elah ange ialahy tsy tokony ho mpiasan'olona izany mihitsy e! Ka zay le mampalahelo ahy zay mihitsy ro tokony ho hanavotan'lah raha malahelo ahy elah de mba avoty aho letsy a! Ka tsy hitako, sarotra be nge le tena Raha maty any aho zavatra letsy mba alahelo ihany elah raha Eh. matin'ny retim-po amin'le fitiavana an'le kiala Za kely io. miteniteny foana lesy fa za koa ve de hahafaty an'lah. Ko raha izao ry mitony ohatry ny aina ihany ro hiala ato ko. Ka le izy ange tena sarotra be le izy e. Tena marina e. Sarotra, fantatro le problème hoe tena Mba mba tsy ampio lah aho le letsy olona. bera. Fa maninona lesy raha olona hafa alaina? Ho tsa misy olona neritreretin'ny saiko sy mba lirihy foko afa-tsy i Anja. Ka ny mahatonga an'izay a, izy foana nijery an'lah fa zay mijery an'lah tsy rarahillah Ahy mihitsy. koa tsa te hijery olon-kafa tsony ankoatra azy. Tss. Ohatran'ny tsy haiko e, tsy hitako ze. Tena na ny asako ary ohatran'ny tsy arrêter aby koa raha izao no mitohy a. Aza manao an'izany fa ny asa ange no raha raikitra eo dia inona no hameloman'lah anazy eo raha ny asa indray no atao an-tsirambina. Koa amin'izay koa efa mba lasa zanaka patro ve hiasa koa? Ary ny an'lah aloha ngô dia fitiavan-karena e! Tena mba he! Tss! Tena tiako le zanany. Eny e! Rehefa tiako ve le zanany tsy efa manaraka ahy koa zany? Fanontaniana apetrako ary dia valio moramora a! Raha hozy ary hoe hanaiky izy dia ho velomin'lah amin'inona izy? Mba famelibelina io hay rongo. Raha tsy vitan'izany ny fiainana ko! Matoa elah manan-tsaina hanambady, hanan-tokantrano dia efa mba manana fameloman-tena. Tsy hiditra lalina amin'izay aho fa zao e, za mbola maika dia aleo za aloha handeha dia hieritreritra eny ihany aho dia raha misy azoko tsy za aloha tsy manary an'lah ary raha mahita asa tsaratsara ary aho ampiako elah. Dia eo amin'le atelier an'lah io zany elah no jereko rehefa ilako le valiny. Dia aza atao ela loatra agny lesy ry Bera le valiny a. Eny e, zay fa antsoina elah aloha zay. Ie patro, tamy ahako. Mandrosoa e! Mandroso madama a! Mandrosoa nareo fa misy arrivage vaovao be da be ato. Zany hono ry neny a! Tena misy tsara be dia be tokoa ireo ko! Na ny kiraro na ny akanjo, ny poketra. Za aloha tonga dia hijerijery etsy ka! Ye, jerijereo izay tiana. Amin'iza ny atao? Iza no vao tonga amin'ireo? Reto a, reto eto reto zao a vao tonga, fa ty zao efa efa herinandro teo eo. Indray Dia koa retsy zany ambony retsy ny tunika kely. arrivage amin'ny kiraro vaovao, dia ry ny robe. Ohatrinona izao madama ity tunique ity? Io izao no tena vidin'io 350. Hay mba antonontonony ihany kay. Ie, izy ne tsy dia lafo. Tena tiako be ity ry neny a. Sady itsy misy kirarony tena mitovy aminy kia. Aiza? Io Converse io ve? Io, tena miaraka tsara aminy mihitsy io. Ireny indray un million 200 raha ohatra ireny no tianareo. Dia ahoana izany ry neny? Vidian'i neny daholo ve izy roa? Tsia, rehefa tian-dry dia vidioko. Ka aleo Mora ary, ange kia izany e. ka aleo ary ireo anankiroa ireo no tonga dia alaiko e. Dia nenà retsy, itsy ny ahy no tena tiako itsy. Ilay robe mangamanga io ve? Ie. Toako neny efa manana ohatran'io. Aa, hafa mihitsy ny forme-n'io ko. Io an mode vaovao reo. Izay indray angaha. Dia atao amin'io izany neny neny? Io nenà dia miaraka amin'ilay kiraro fotsifotsy ry an, satria izaho efa manana ilay poketra fotsifotsy. Ie dia tony koa izao misy poketra mifanaraka tsara amin'io robe-nao io madama. Humm, ohatran'ny tsy dia tiako io ry neny raha za a. Modely vaovao nge hoa io mademoiselle e. Fa reny ohatrinona? Io zao 700 mille. Humm, izay ataon'i neny ary ko. Ka Za za aloha hoa efa mahita ohatran'ny manana tsy an'ilay dia mahay fotsifotsy any miaraka. an-trano. Sady tena mitovy couleur amin'io kiraro io mihitsy ilay izy fa aleo tonga dia izay aloha fa manjary lasa anankiroa dia mahasosotra fa aleo zavatra hafa indray aloha no jerena. Tsy hitanareo ve itsy kiraro tsara be itsy mety mety tsara amin'ny ramose anao io? Ka zay indrindra no teneniko hoe aleo aloha zay ihany ny anahako fa mbola be dia be ny zavatra ho jerenay. Ko maninona moa raha miandry an'i dada nenazy fa olona sarotsarotiny iny e! Tsy te hahita ko hiady indray hifamaly indray tonga any an-trano any. Ka le izy ne mandalo ireo lamaody ireo e! Dia ahoana? Dia ahoana izany ry neny e? Za indray ve ny hanapa-kevitra amin'izany? Marina ihany anie madama izany tenin'ilay zanako izany e! Fa izy nge tsy ho ela e, mety rahampitso izy angamba ny Ie. manam-potoana dia mankaty Koa indray maninona izay. moa raha ametrahana avance dia rehefa raikitra Izay raikitra moa aza rehefa no tsy atao. raikitra dia avelao any e! Izay mihitsy angamba mety fa mety hanenenanareo Dia io raha alefanay ohatra aty tsy izy rahampitso. Ie izay tokoa mety dia Ametrao dia ny anareo avance ary mianaka neny dia aleo dia mba tazomy ary aza amidy intsony ary. Dia ny anareo mianaka izany ahoana no anaovana azy? Ho atambatra amin'ny an'i ramose sa tonga dia ho Aa ny payer-nareo? anah ho entiko andranoko ny anah io entiko hamonjy fety rapitsoko. Hay ve? Inona nampiantsoan'i lahy ry Bera? Eh, nampiantso an'lahy mihitsy aho fa amin'ilay resaka ialahy iny ihany ka. Ie. Dia inona no hevitra hitan'lahy izany? Fanontaniana voalohany aloha mila valiny. Vonona an'izay ampanaoviko Allah ve lah? Vonona aho Bera, efa hatramin'izay ary vonona. Na amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba Na ahoana? amin'ny fomba ahoana na amin'ny fomba akory. Humm rehefa nandinika anie aho dia hitako hoe inona moa ny tombotsoa azoko raha tsy hanampy an'lah. Izay no maha-mpinamana. Ary mba faly koa raha mba tafita ialahy. Tena marina ve? Na dia ny fiarahantsika hatramin'ny fahiny ihany ary. Tena tsy mivazivazy ve lah ty? Tsy mivazivazy aho fa izany hoe misy zavatra sarotsarotra tsy maintsy ataon'lah. Ka lazao haingana ary aloha le hevitr'ialahy fa ohatran'ny efa mangitangitaka ny ahy. Ka le izy ange tsy zavatra moramora e. Eny, lazao fa na mora na sarotra de vonona aho. Hay, Ah. zao ary. Ie. Ao amin'zareo mantsy a, misy an'io le caméra cachée manodidina ny tranony io. Hitan'lah ve zay? Ty caméra cachée? Ein. Misy caméra daholo ny tranon-zareo. Inona moa le caméra azavao? Isaky ny chambre-ny. Misy misy an'le fangalan-tsary ireny zany e. Karazana vidéo? Ie, zay zay azahoana anazy tsy maninona. An. Ie, hitako le Ein. zavatra mizoron-drindrina misy ohatran'ny zavatra kely mierikerika, Aheno a, ein. ohatran'ny mierikerika Dia le izy. fanontaniana indray voalohany mila valian'lah. Ialahy moa mampirina ny tranon'i Ange? Ie, indraindray rehefa maika izy dia ary ose Indraindray sa mikosoka, isan'andro? mikosoka moa izany ro tena ampanaovany ao amin'ny Dia efitranony rehefa ao. mikosoka an'ilay trano ialahy eo foana sa tsy eo izy? Indraindray izy eo, indraindray izy tsy eo. Dia izao ary, An. ity izany zavatra ataon'lah voalohany, rehefa ilay izy tsy eo iny, An. dia jerevo, jerevo tsara an. Inona ro jerevana? Eo amin'ny zoron-trano amin'ny avaratra eo. Ee. Zoron-trano avaratra, amin'ny andrefana. Avaratra amin'ny andrefana. Ee, misy fil mitsofoka ao, ao amin'ilay plafond ao. Tandremo an! Ee, fil maintimainty. Fa tsy tazana io fil io fa sao de maimaika eo fa le plafond an'zareo manko le plâtre reny de mitazana kely misy trobaka kely zay eo eo amle plafond de avy ao anatiny eo lany no de tapaho iny fil iny. Zany koa miakatra amin'ny seza lavalava zany de manakatra azy fa avoavo ihany De le tandremo plafond. ny tanana ngo de maloto ka hamaritra eo amin'ny rindrina an'olona eo. Tapaho lahy iny de eo amin'ny zorony ao miala roa metatra amin'iny koa tapaho koa. Zany Azonao hoe ve? le fil le mitsofoka makao aloha tapahana. Ie de miala roa metatra amin'iny koa De tapahana. arahana roa metatra le fil Ie, de manisa mihitsy ialahy tapahana zany hoe koa. ray, roa metatra zay. Manitsy am- mandrefy amin'ny tongotra. Ah. Ein. Ah. De tapaho koa zay. De ny Ah. farany tena farany tena farany an, de jerevo eo akaikin'ny varavarana, ambonin'ny varavarana any eo. Fa Le misy varavarana vao miditra. Hay vao miditra. De misy misy ohatran'ny boite fotsifotsy zay ao am'le plafond ihany io a. Fa elah nga moa nametaka an'ireo zavatra ireo tao? Sy aza be fanontaniana elah aloha fa very eto. Ie, ie, ie. Ho ho averiko anontaniana manko zay raha tadidin'lah. De Tadidiko misy ka. misy boite Tadidiko. fotsifotsy zay de sokafy. Tonga de tsoahy daholo zay zavatra hitan'lah ao. Ka le fil Fil ny ohatran'ny ao. ao aby no miditra. Ie, De tsoahy ia amin'ireo. daholo fotsiny ireo. Sao de mandoro ko. Tsy mandoro zany io fa tsoahy de apetrao fotsiny eo de Tsisy sarony courant. boite. Azon'lah zay? Ie. Inona ary voalohany aloha, inona ny atao? Voalohany miakatra eo amin'le miakatra zany Atao de madio eo aloha ny tanana. amin'le atao madio aloha ny tanana. Ahan, faharoa? Ein, saika adinoko. De faharoa jerena le caméra moa de le ao aorianany ao misy fil. Ein, eo am'le soritrano De andrefana tapahana. avaratra amin'ny andrefana. Ie, avaratra amin'ny andrefana. An. De avy eo a Mandrefy manisa roa metatra. roa metatra. Ein, de De tapahana ndray tapahana ny fil ndraiky. ao. An. An. Le any am'le pla- ambony plafond ihany io a. Ie, hitako ka le Ein. fil miafina any ambadika any. Hum, De de tapahana ndray. An, de avy eo? De eo ambonin'ny varavarana misy an'le Boîte boîte fotsifotsy ao ambony fotsifotsy. plafond ihany io a. Ie. De tsoahana daholo zay Le zavatra ao. fil ao. An. Ein. Ie. Fa rehefa vitan'lah zay a, de tsy maintsy hampiantso anah izy a, de anjarako ny sisa. De Zay ny inona moa fanapi- ifandraisan'izay amin'le resaka zany? Ho elo lahy ihany ny valiny amin'ny manaraka. Ela ary lesy Ataovy be raha. fotsiny aloha zay. Ho an'lah ny hanaovako an'izany. Rahampitso maraina izy zao tsy maintsy hampiantso ahy koa sotralo. Ay, de raha vao vitan'lah zay de resao za. Ela ary letsy a. Dia misaotra be dia be Monsieur Bera ny fahatongavana. Sahirananay matetika mihitsy ianao ity. Ah, lesy koa nge asa dadan'i Ange e. Ein fa fa inona indray no Tsy problema? misy mandeha intsony ireo caméra ireo izay ary gaga. Izy rehetra rehetra ve? Ie, izy rehetra. Nefa ireo tena miasa be aminay ato a. Hatramin'ny ary ivelany ery an-tokotany ery tsisy mandeha. Zany ve? Dia mba jereo kely aloha fa tena sahirana be izay e. Fa hono hoa sendra dia tsisy tsisy fi tsisy haute tension ve ny courant nareo tato sa? Zay aloha tsy fantatro. Ny Kanefa na izany stabilisateur nareo tsy tsy simba? Aa mandeha tsara, mandeha daholo ny fitaovana rehetra rehetra. Eny ary e, aleo fa ho tsy tsy maintsy jerena miandalana manko zany zay zao asesy tsirairay mihitsy zay fa tsy vita vetivety a. Eny e, matoky anao ko efa asanao moa io ko. Aa. Ao ry fa dia ilaozako ianao e. Eny ary e. Avilo lahy ty haingakaingana. Aa. Ialahy angaha efa tsy manao zavatra intsony? Aa, efa vita aby rony no nataoko tany. Ay, dia efa lasa nivoaka daholo zareo teo? Efa lasa any, ie. Ay, dia izao ary, ataovy laingakaingana ny zavatra ataoko eto. Ampio laingana mametraka an'ity haut parleur ity ato amin'ity plafond ity. Ity haut parleur ity? Ein. An. Atao aiza ity dia inona ro asan'ity? Avy ety fotsiny lahy, haingakaingana lesy fa tratra eo a. Zao? Ein, dia toa ity. Ty ary. An. Ary toa misy fil mitarika dia inona ity Tsisy ohatran'ny idirana boite iny. kely toa misy boite miaraka aminy? Tsisy idirana iny. Ein, dia aloha. Sao dia hanimba zavatra ity ialahy? Aa! Ohatran'ity lesy io io loko io a! Ohatran'ity io zavatra am-boaty io. Ty ary. Inona aby ary ny lalety an'ireto zavatra. Toa ity io lampe de ponce io aloha haingana lah. Fa angaha Io mila misy tsilo? tournevis io haingana lesy e! Reto. Ialahy ampiana indray ny ohatran'ireny iny ireny. Ty. Aza ahitsahana ity zavatr'olona ity. Ahin. Zay. Zay de zao a! Azolahy, dana aloha pihana vetivety ny compteur. Haingana lahy. Any ambany? Ein, mihazakazaka be mihitsy. Course. Alefa lty e! Zay ve? Ein, miteny aho vao ampian'lah indray io a! Rehefa tsy miteny zany de tsy pihana. Tena bandy mitawawa mihitsy. Ty ataoko eto an, de ty ataoko eto an, de ty ataoko eto. Manao ahoana izy ato Monsieur Bera? Mandeha e? Ahay e! Ahay. Ary inona iny fil ohatran'ny sa manao installation vaovao mihitsy ianao? Tena aleo hovana mihitsy ilay installation fa ohatran'ny misy nisy circuit mihitsy tato an, dia Zany atahorana ve? mihitsy ilay fil milevina Ary aty marina ohatr'izao. ihany zany le eritreritrao hoe nisy surtension tampoka ko. Tena ratsy be ity an! Sady le izy nahavoana azy an, naika nandoro trano mihitsy ity raha tsy. Averina amizay ve? Ah, ok aloha ka, mba teneno kely nge izy, ah mba teneno kely izy aza mbola alefa aloha le compteur hoe. Aza mbola alefa aloha Zafy a! Ok zao aloha. Hery patro. Miala tsiny fa sady mametaka kely an'ity ihany aho a. Tsy maninona ka. De rehefa avy eo angamba vao makao amin'ny chambre anao ao. Fa ny le tato no tena henjakenjana tato amin'ity chambre iray ity. De tsy maintsy De sûr fa mandeha a? Ein. Le le tato amin'ny plafond ara tsy maintsy namboarina mihitsy fa misy zavatra Ary ary toa ohatran'ny misy miendaka marina eo amin'ny plafond io fa Ka io ahoana? ka teo le izy tsy haiko ze nanaovan'ny zalahy le installation anareo a. Fa ratsy be mihitsiny. Zay le Ka zay koa mahavoa mahavoa zay. an'ity le hoe fil fonosina ao anatin'le plafond plâtre Le zany. Ein. milentika any? Le milentika. Dia Fa aleo ahoana? aza mividy an'le fiarovana efa misy manko zao reny amin'izao. Ah, azoko ny tianao ho tenenina. Dia fa eny Aoriana fa kely raha angamba jerena vao atao zay e. Ein, fa na tsy zany aza efa nitondra efa nitondra plâtre ihany aho dia ho soloiko ireto zavatra ireto ka. Ah, Ay, ka tiako anie dia asako koa manao an'ity e. Ay ve? Ein. Enao koa Ataoko tsara tena lavitra noho le passe teo partout aloha. mihitsy ianao ty ka. Nga hita fa atao daholo le zavatra mba azahoam-bola e. Dia Alefa amin'izay ve a- a- tenenina? alefaso amin'izay ary e. Ah, alefaso le izy eo Zefa. Eny ary patro. Ah. Mifangaro koa ato ny Zefa sy ny Zafy kay moa tena anaran'le kely iny. Atao Ao ahoana e? ry Zafy a. Efa miverina patro. Dia miakara aty amin'izay ialahy lesy e. Eny Bera. Ary mba malakilaky moa fa manampy olona fa. Izy angamba mba tazomiko hanampy anah mihitsy aloha a. Tsy maninona ka. Ay. Mba mailamailaka rehefa manampy olona. Ary nga patro zany tonga sahady? Sy ataovy aloha ny asa e. Marianza, Marianza, ny anjelin'ny Tompo no milaza aminao fa manambadia an'i Zafy mpanampy anareo ianao. Koa aza misalasala ianao fa izy no efa voatendry ho anao. Marianza, Marianza, inoa izay lazaiko aminao fa iraka avy any an-danitra izao tonga aminao izao. Hum! Mba ratsy koa rangaha izany nofiko izany e! Tapaka hatramin'ny torimasoko mihitsy ve tiako? Mila ady amin'ilay zafy foana koa moa isan'andro ka aiza no tsy hanofy ratsy azy? Hanambady an'ilay zafy hono. Koa raha tsinona ko. Ee, aleo hiverina hatory. Marianza, Marianza, ny anjelin'ny Tompo no milaza aminao fa manambadia an'i Zafy mpanampy anareo ianao. Andriakaky o! Koa aza misalasala ianao Fa. fa izy no efa voatendry ho anao. Inona koa ary izany? Marianza, Marianza, inoa Ary izay kely tsy lazaiko nanofy ihany aminao teo e! fa iraka avy any an-danitra izao tonga aminao izao. Inona? Andriamanitra o fa inona koa ary izany e? ry Neny tamin'ny alina naheno feo ohatry ny hafahafa izany e, tao amin'ny efitrano fatoriako tao. Feo hafahafa inona akia izany e? Tsy haiko fa hoe anjelin'Andriamanitra izany hono no tonga ao amiko. Sao dia mba mirediredy ary ity ndry ity? Sao dia mba nofy izany? Tena mahiratra tsara ary Neny fa za ve dia adala? Tena ny fo niarina mihitsy aho dia mbola henoko ihany ilay izy. Tamin'ny voalohany aloha natory a, dia dia heveriko fa nofy. Dia rehefa avy eo aho tena niarina mihitsy nipetraka teo ambony fandriana dia mbola niverina indray ilay izy hoe anjelin'Andriamanitra hono. Fa inona anefa no lazainy tamin'izany e? Angaha tsy loza ry Neny e? Hoe za hono tsy maintsy manambady an'le Zafy. Eh eh, ndry mihitsy kay ny tena tia an'le Zafy ka mody ahodikodin-dry eo ny resaka. Oh ry Neny a! Mba eritrereto tsara ny zavatra tenenin'ny vavanao fa tena halako anie izany e! Tia an'le Zafy ahoana koa? Inona izany zavatra resahanareo mianaka ato izany? Hum. Hum? Lazao azy haingana ndry. Sh! Ka nareo Fa misy inona? mandreraka ko! Aleo zany ry dada ho any e! Sao koa dada hanondrana eo. Fa inona hoa zany? Zavatra miseho ato ato tokantranontsika ve dia afeninareo ahy? Zao ry dada, nisy anjelin'Andriamanitra tonga tao an-tranoko tamin'ny alina dia hoe tsy maintsy manambady an'i Lezafy hono aho. Sao dia mba tsy anjelin'Andriamanitra izany fa zavatra hafa kosa e! Ka zany no teneniny anako. Aiza koa dia hisy hoe hanambady an'i Lezafy? Zay ny ataoko hoe manofy ratsy ngamba dry zany. Ka mifanenoneno lazainy fa za ndray hono tia an'le zafy ataoko inona koa Ka iny. tena marina tokoa zany, za koa ary vao saika hiteny. Ianao mihitsy angamba no miadaladala amin'le zafy. Iza? Ianao mihitsy ko. Ianao mihitsy ahoana koa e? Ka iza koa ny anjelin'Andriamanitra hilaza an'izany fa ny rediredinao fotsiny no betsaka. Sy koa manina rangahy raha tonga dia antsoina eto izy dia roahana zao dia zao ahitanareo an'izany e. Ataoko inona koa rangahy iny a? Heveriko fa mba inona koa ity ifamalianareo mianaka kay zavatra tsisy dikany. O ry dada, tena zavatra ren'ny sofiko anie izany dia izay no nahalasa saina niresahako azy tamin'iny e! Ee, efa be loatra ny fitiavanao an'i Lezafy dia lasa maheno zavatra ny sofinao. Jere ary moa izany izy ry dadako. Tsy asianareo sira mihitsy ange ilay resako e! Eish, fa dia azon'inona loatra re ity zanako vavy e? Dia le zafy ve no mampihetsi-po Tsy anao? tia an'iny aho an, tena marina izany e! Humm. Ajanony ihany izany resaka izany fa ohatran'ny mahasosotra na mieritreritra azy aza. Dada sy Neny a! Dada sy Neny a! Dada sy Neny a, voay a! Ody! Fa misy inona e? Andao nareo haingana fa miteny eo indray nge ilay feo e! Ohatr'ireny hoe efa misy maty ireny ery koa ty ianao. Haingana fa vita ao ihany dia lazainareo fa za indray no mandainga. Andao haingana! Fa tena marina ve izany? Andao fotsiny aloha dia ao mahita azy. Nareo koa tsy taitra mihitsy. Mba miherena teo ry neny dia andao moa. Tamy aho fa andao aloha aloha haka akanjoko. Humm, inona koa ary ity e? Ao midira. Aiza? Andraso Aiza aloha koa fa izay feo eo? Andraso aloha fa aza mihetsika fa tsy maintsy mbola miverina izay. Marianza, Marianza, mandra-pahoviana no hisalasalanao? Raha mandà izao fikasan'Andriamanitra izao ianao, dia mety hisy loza hanjo anao. Maneke ianao. Zay ary ny anareo. Za foana manko no mena tsiny eo. Ahoana Fa izany inona reniny e? tokoa izany e? Tena vaka ny saiko. Zany ko. Za manko tsy inoanareo mihitsy rehefa miteny. Henonareo tsara izy izay. Dia ahoana izany reniny e? Za koa aza mba sadaikatra ko. Dia avy amin'Andriamanitra tokoa ve izany? Zay aloha no tena tsy fantatra zao e. Sarotra inoana kanefa tsy hitako. Tsy hitako ahoana e! Mba Ka ianao mangataka ary ve hanaiky vahaolana an'izany aminareo e? aho zao. Dia hanaiky an'izany ianao? Hein? Ka zany no anontaniako anareo hoe inona no tokony hataoko? Ndao aloha hatory e! Marianza, Zay indray Marianza, ry dada! mandra-pahoviana no hisalasalanao? Raha mandà izao fikasan'Andriamanitra izao ianao, dia mety hisy loza hanjo anao. Maneke ianao. Tena tsy hatory irery ato intsony aho ka. Ndao ary aminay ery ary e. Mipetraha eo aloha Zafy a. Eny Misy zavatra kely patro. mba tianay ho resahana amin'se. Zavatra inona patro? Sao dia mba misy ohatry ny hoe inona re izany hitenenako azy e? Mba misy zavatra manindrinindry mandry an'i Zafy ve amin'izao fotoana izao e? Hoe manindrinindry mandry manakory moa izany patron? Asa, tsy fantatro izay zavatra hoe miseho amin'i Zafy amin'izao fotoana izao e! Hoe misy zavatra miseho ve nefa tsy mpitranga hatramin'izay? Izay izany no tiako hanontaniana. Ie patron, ohatran'ny misy zavatra kiafahafa izany amin'ny fiainako. Hoe ahoana? Le izy loha sy atoandro ny andro tsisy olana fa sy alina ny andro an, de ohatran'ny tsy fantatro e, tsy tsy. Inona le izy, inona le izy, inona? Manonofy ve ze azo zafy sa ahoana? Ka le izy zavatra hafahafa de ohatran'ny matahatra sy melatra aho raha vao hitantara azy aminareo hoe za ve de mba zavatra ho possible. Tantarao fa tsy maninona e, miresaka anie tsika e. Tsisy haninona an'i Zafy eo fa tantarao fotsiny. De sao de bedesin'i patro aho raha vao miteny ko. Lazao fa tsy maninona e. Tsisy haninona anao zany eo ry Zafy fa lazao aloha. Zao ary e! Ahako ah rehefa alina ny andro sa matory mitsy. Hein! Fa ahoana? Ohatran'ny misy feo zany milaza amiko le zavatra lazany ohatran'ny zavatra ohatran'ny hoe tsaho tanteraka zany nefa le izy tsy Tsaho ahoana? tsy manofy aho fa tena henoko mitsy hoe miteny amiko miteny amiko le feo. Hoe ahoana? Tena tsy samalina nareo a! Haingana fa tsisy haninona izany ao. Ah, raha vao manomboka rendremana fotsiny aho zany ny alina, efa andro alina zay, de milaza misy feo avy amin'Andriamanitra zao ho tsy fantatro ho anjely fa aho aloha tsy mahita maso fa ohatran'ny feo henoko e, de miteny miteny izy, ahoana re zany? Inona ary ity? Lazao haingana re e! Haingana moa fa maika e! Hoe hoe aho ro tsy maintsy vadin'ny aza zanakareo. Eny ary e! Ndana amin'izay aloha mankany an-dakozia. Tena marina zany patron a! Eny hoa, ndana amin'izay aloha any an-dakozia e! Eny ary fa lozako anareo aloha. Dia ahoana ity ramatoa? Za koa aza mba vaka ny saiko ko. Zany hatramin'ny alina tena tsy nahita tory mihitsy mieritreritra an'izany rehetra rehetra izany e. Fa dia inona ity azo antsika e? Avy amin'Andriamanitra tokoa ve izany? Ny tena mahakivy ahy dia ity izy le milaza hoe hisy loza hanjo anareo ko. Raha izany tokoa moa marina ve tsy ho asa izay hanjo antsika? Sady tsika anie tsy manana afa-tsy iny kala tokana kely iny e. Fahafaham-baraka ny izy ny hiditra amintsika fa tsisy voninahitra intsony. Keo indrindra ko. Za zao mba efa nieritreritra zavatra tena hoe tanjona lavitra be mihitsy ho an'iny zaza iny. Dia ahoana re izany? Dia izany izany ny zava-misy Pasitera. Fa henonareo mivantana mihitsy ve le feo e? Izy maheno foana ary izay efa nentiny tao amin'ny efitranony fa tena naheno mihitsy izay. Dia nandritra ny firy andro izy izay no niteny taminareo ohatr'izay? Teo amin'ny herinandro teo angamba izay Pasitera. Dia isan'andro isan'andro misy miteny foana izany? Ie, raha ny fitadianay azy aloha dia misy foana mihitsy isan'andro. Dia feo fotsiny izany no henonareo fa tsy mahita zavatra miseho nareo? Feo fotsiny aloha ilay izy ary ny tena mahagaga raha Rehefa amin'ilay maty mihitsy ny jiro no manomboka miteny izy. Raha ny tena marina aloha tsy avy amin'Andriamanitra izany zavatra izany e. Satria ilay izy raha avy amin'Andriamanitra, Andriamanitra tsy miasa ao anatin'ny maizina izany fa tsy maintsy eny amin'ny mazava Andriamanitra no miasa. Sady raha miteny aminao koa izy tokony hiseho vatana ilay anjelin'i Jehovah hiseho aminao hoe za marina ilay miteny aminao fa mety za aloha tsy mino hoe avy amin'Andriamanitra izay zavatra izay. Izany hono ry Neny a! Na izaho koa aza Pasitera tena nieritreritra an'izany fa izany hoe eo moa ilay maha olombelona dia izay no hanatonana anao ko! Eny e, mino mihitsy aho hoe tsy avy amin'Andriamanitra izay zavatra izay satria ao anatin'ny maizina izany, misy asan'ny maizina izany ao anatin'izany. Sady resaka fanambadiana ange izy ity ry izy mianaka e. Dia Andriamanitra tsy hiditra lalina be amin'izany satria io anjara. Andriamanitra koa tsy haniry anao izany. Sa ve tian'i Marion izy aloha e? Le zafy ve? Ie. Tena tsy tia azy aloha pasitera fa lainga lainga. Hita hitanao zany, Andriamanitra tsy afaka mana forcer anao zany satria olona tsy tianao ve de mbola ho forcer-ny ihany ianao hanambady anazy? Sady Andriamanitra koa tsy tsy manozona izany izy e! Zay no tena marina. Dia ahoana zany le feo henonay pasitera? Amiko aloha le izy a, efa noteneniko aminareo tamin'ny voalohany, mety asan'ny maizina mihitsy le zavatra miteny aminareo, ka mivavaha fotsiny fa tsy tsisy problème izany io e, rehefa mivavaka foana nareo isan'andro dia mivaha ho azy io, tsahatra ho azy eo io tsisy miteny intsony eo rehefa mivavaka tsara nareo. Sa ho any ve tsika dia hivavaka ao amin'ilay tokantranonareo mihitsy? Alao ary aloha hifampiresaka amin'ilay vadiko aho dia ho hita eo ihany izay anaovana azy e. Marianza Marianza, amin'ny faha-31 volana jolay no tsy maintsy anatanterahana ny fanambadianareo, ary izaho tsy miantoka na ariary aza, fa ny ray aman-dreninao no miantoka ny lany rehetra. Izay ny hafatra farany. Tsy miverina aminao intsony aho fa mitandrema ianao na fiainana tianao na fahafatesana. Dia izay sy izay ilay feo madama. N'enregistrer-nay mihitsy ilay izy dia nentina aty aminao. Ka feo efa mazava be izany dia inona ary no mbola isalasalanareo? Ka ny mampisalasala anie madama dia izao hoe mpiasanay anie izy io e! Sady olona tambanivohitra maloto kely mihitsy dia mba alaivonao sary an'eritreritra hoe izao ny fiainanay dia mpiasa iny ve no vadin'ny zanako? Iny ve mba ho vinantoko? O ramose a! Dia efa Andriamanitra izao ve no miteny mivantana aminareo dia mbola sahinareo ihany ny handà sady efa nisy fampitandremana ange tao amin'ilay teny e! Dia inona ary izany no tokony hataonay e? Amiko aloha, mila tanterahana tena tsisy hatak'andro ny raharahan'izy anankiroa, mariazy izany araka an'io daty efa voatondro ao io, dia manarak'izay mila hoentina aty koa le lehilahy, mila ampifanamboarana mantsy ny vintana an'izy roa. Hay! Dia izay ve ny hitanao fa tena mety? Dia mila hoe rahariva izany no entina aty le lehilahy. Eny ary tompoko. Ahoana ry Zafy e? Ay, be raha. Mba azafady fa ohatran'ny nanelingelina. Azafady aloha e. Aloha tsika tsy hifahalanja amin'izay. Vao atao hoe tonga ny anarako aho toko i fantatrareo i Andry ny anarako izany. Toko i Andry. Ohatran'ny tsy niantsoako anareo intsony hoe ry Domy e. I Bera dia Andry izany ny anarako amin'izao. Eny e, mandrosoa aloha dia petrapetraha e. Petraha etsy e. Misaotra betsaka. Ie. Dia manahoana sy manahoana izao ny fanomananao raha i Andry? Oay! Hehe. Fety be tsisy ohatr'izany aloha fa zareo invité. Aza matahotra fa ao anatin'ny nareo efa namana e. Eny, zareo koa moa zany lasa nareo tena marina satria nareo olona mpikarakara mahafatra-po. Hum. Izay sy dadan'i Ange aloha tena mpinamana be mihitsy e. Ie. Hum dia efa miomankomana tsara zany ralehilahy zao. Na ravehivavy koa ary efa seriny dia seriny. Mahafinaritra e. Tena tonja mitandrina ery na tiako. Tena zay mihitsy. Arahabaina zany ianao dia miarahaba anao sahady aho. Ie. Ah, misaotra. Ah, dia mahaorena tokantrano tsara. Tena tsy maintsy taforina io ka. Fa ny tena anton-diako raha i Andry dia zao a, araka le resaka iny moa zany le. Resaka. Le iny le le zavatra nataontsika iny e. Ila moa le resaka tsika e. Le nanao an'iny zavatra iny araka le fanaratsiana sy nareo iny. Ie, ela e, tsy maninona, hay, efa saika adinoko fa any saika tonga aloha fa nareo moa zany ohatran'ny Eeh, ka zao azafady, ny tena marina zany an, misy volan'olona Ela e, ela e, tsy maninona vidina fa ty. piesy tsy maintsy ho aloha zany e. Ty, ty misy fahafaliam-poko e, anaty valopy eo de ty de atao am-paosy, Fa any maninona? Talala manina e, any jerena. Aha ka eny e, ty zany mba fifaliam-ponareo fa le fanarahantsika kosa ange fanarahana ihany e. Fa lasa lava akory moa zay e? Ka ataoko efa mifanaraka tsika sy nareo fa hoe Ela e, de zay no raha tafa le izy de hafaliam-poko de. mba mba amenareo cinq a. Efa cinquante mille ange iny e. Ao raha hiandry e. Cinq millions ange ny fanarahantsika sy nareo e. Fa heverinareo fa moramora angaha ny manao an'ireny zavatra ireny e? Tena lany andro, ny atidoha tena miketriketrika, sarotra ange ireny e! Sady bady ara ve vao hanomboka vao hiainga vao mbola tsy hita hoe inona Ianao voamaly anie efa azy ary mety izao ny nge fiainanao izany e! Mety ahoana e? Izay ary mbola tsy miketrikro mbola ry dada sy mama ange no mikarakara an-draharahako vola inona e! Sady zaza fanao azaly moa Samy tsy mbotry ve miaraka ihany de ze zao hoe volavola ohatry ny ahoana? Dia heverinareo fa vitana ray alina ve ny piesy nampiasaiko ao e? Inona moa zary no mampinamana antsika hatramin'izay? Raha omeko anareo ny facture retraretra, raha omeko anareo, quatorze millions vidin'ireo zavatra mipetaka ao Zay ireo. hoa le mahavoa le olona be diplomatie zay. Zao fotsiny letsy Tsy a! maka tombony aminareo aho Henoy zany aho. fa za ary ny atsasany ny atsasany latsaka ange mba asaiko Henoy aho aloanareo e. fa de lah nge eto amin'ny tranoko zao e! Fantatr'elah sa tsy fantatr'elah zany? De zao teneniko amin'lah. Inona ary ty Raiandry a! Ho avy amin'ny raharaha elah tsara, tsy ho avy elah tsy rarahako. Tena amin'ny fonareo ve zany e? Sady elah aza be sermol fa elah koa nge tsy mahalala fomba e! Mitsotsotsotsotso tsy mahalala fomba, miditra fotsiny tsy maka rendez-vous, heverin'lah fa trano trano ambany ngah ty ka hididikidiran'lah fotsiny fahatany ohatran'io! Lasa ialahy mandeha any fa sao dia tsoky sécurité eo. Eny ary e. Lasa ialahy! Ao fa hitako rangahy io varavarana io na tsy roasina ary aho. Eny ary tompokolahy sy tompokovavy dia efa lasalasa ihany ny fotoanantsika. Misaotra an'Andriamanitra lehibe moa izany fa tanteraka soamantsara izany iny ny andiany voalohany amin'ny fanatanterahana ny raharahan'ireto zanakitsika ireto dia ny raharahan'ny ray aman-dreny e! Tontosa soamantsara ny androntsika androany. Angamba ho mariky ny fankasitrahantsika an'Andriamanitra dia aleontsika mba hiaritehaka mafy dia mafy e! Dia misaotra anareo amin'ny fanotronana re tompoko fa dia henin-kaja henim-boninahitra izay ray aman-dreny. Dia mirary an'izy roa mba ho tratran'ilay andro malaza amin'ny 31 e! Yes, ny ny any am-piangonana sy ny any amin'ny fanjakana moa izany satria natambatra ho andro iray ny anoratana ara-panjakana sy ny anaovana ny mariazy any am-piangonana. Ka ho famaranantsika ny lanonana eto dia mba misy sakafo maivana kely nomaninay mivady ao e. Mba ho antsika izay tonga manatrika eto fa Samia mankafy daholo e! Mazotoa mana tompoko, efa vitan'ny ray aman-dreny teo ny vavaka fa dia mazotoa daholo tsika rehetra. Raha eh raha misy manan-talenta koa moa zany amin'ny maha lanonana ohatran'ny efa mahazatra azy dia malalaka ny sehatra e! Dia mazotoa homana daholo tompoko. Mba miala tsiny kely indrindra angamba aloha eh, mba handray anjara kely eto moa satria amin'ny maha fety ny fety e. Dia raha mba mety angamba dia mba ajanona kely mihitsy aloha ilay mozika mandeha ao azafady. Satria efa mba misy CD nomeko ny teknisianina ao dia mba alefa kely rehefa manome topy aho teknisianina azafady. Hum, izy ity an, tena moa izany ny atao hoe faly sy ravo ihany manoloana ny zavatra rehetra rehetra eto an, dia sady miarahaba ny fianakaviana no miarahaba an'izy roa ihany koa. Dia mirary an'izy roa mba ho tratran'ilay tena andro malaza anankiray izany an, dia ilay amin'ny, araka ny fahenoako azy teo dia hoe amin'ny 31 un, un, dia mirary anareo roa izany mba ho tratran'izay e. Zavatra mba atolotrako izany izy ity an, ho an'izy roa an, dia ho an'ny fianakaviana rehetrarehetra e. Dia mba tiako hihaino tsara daholo ny rehetrarehetra. Na izany ara anefa aloha mazotoa homana tsara daholo ihany. Hum. Ya. Dia mba alefaso amin'izay ary ilay izy teknisianina azafady. Mariange Mariange, ny anjelin'ny Tompo no milaza aminao fa manambadia an'i Zafy mpanampy anareo ianao. Koa aza misalasala ianao fa izy no efa voatery ho anao. Fa, fa, fa inona izany? Fa, fa ahoana izany? Ahoana izany ry Bera? Inona izany e? Aa, aza misy taitra mihitsy aloha fa mipetraha tsara aloha fa mbola misy tohiny ange Fa ilay ahoana izy no e. nanananao an'izany e? Aa, mipetraha aloha nareo dia henoy tsara ilay izy e. Mariange, Mariange, mandra-pahoviana no hisalasalanao? Raha mandà izao fikasan'Andriamanitra izao ianao, dia mety hisy loza hanjo anao. Maneke ianao. Fa ahoana ny hanananao an'izany ry Bera a? Alo, andraso mihitsy aloha ramose fa henointsika daholo izy rehetra satria mbola misy anankiray mantsy eo dia rehefa avy eo hazavaiko aminao ilay izy e. Mariange, Mariange, amin'ny faha 31 volana jolay no tsy maintsy anatanterahana ny fanambadianareo. Ary Izafy tsy miantoka na ariary aza fa ny ray aman-dreninao no miantoka ny lany rehetra. Izay ny hafatra farany. Tsy miverina aminao intsony aho fa mitandrema ianao na fiainana tianao na fahafatesana. Eny e, fantatro hoe tapoka aminareo ry izy ry izy mianakavy fa mba mangataka fahanginana kely ary fa ho hazavaiko antsipiriany aminareo ny zavatra rehetra rehetra e. Eny ary tompoko, araka izany zavatra henonareo izany dia tsy feon'Andriamanitra velively izany fa feon'olona no enregistrena natao anatina CD. Ary le izy aloha dia tena loza. Mangataka famelana amin'i dadan'i Ange sy Ange ary ny mamany fa mifona aminareo mamelà mamelà ana nareo satria za mihitsy no miketriketrika amin'ity zavatra ity. Tapahako avy hatrany ny teninao ry Bera. Misaotra anao ihany aloha nanaposaka ny marina teto androany satria tena problème be ho anay mihitsy ity zavatra ity ary nandritry ny fotoana elaela izay tsy nilamina mihitsy kanefa moa niseho ihany ny marina. Ny marina tokoa tsy azo takonina fa tsy maintsy mitranga foana e! Eh eh, zao dia zao dia mandehana miantso polisy e! Misy anankiray mba miantso polisy aloha anankiray amintsika e! Eh, dia miala tsiny re ray olona fa mirava ny lanonantsika. Ary izy ange efa lasa nitsoaka e! Angaha tsy eo intsony izy? Efa tsy eo izy. Mba misy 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 kely mba jereo kely any ivelany any fa lasa nandositra izy teo. Ie, mba ifanampio kely misambotra an'iny e! Ifanampio kely misambotra an'iny any. Sakano iny e! Marie Ange Nolalaovin'i Solofo, Rado, Naina, Hery, Liliane, Sahondra, Iaina, Hanitra ary Caleb.